Ankafaliana indray no iaonana sy hiarabana antsika tsirairay avy amin'ity anio ity, ao anatin'ity fandarana miomana iaona amin'Andriamanitra ao, laharana fa 70 sy 200 volana jiona 120 sy 200 30 jiona 120 sy 200 ampitiavana sy ampanetretena hatrany no izarana ny teny amintsika tsirairay avy. Izay dia mpanomponareo noho ny amin'ny Kristy Tompo ary ny famindrapony ny fahasoavany no tsy nalany retsantsika. Fotoana nisinisy no tsy nionana tamintsika tao anatin'izao fizarana izao. Ny Tompo moa mandahatra ny fotoana, izy no mandamina ny zavatra rehetra ary sika dia miaino ny bitsiky ny fanahy ao anatin'ny fanatanterahana ny sitrapony. Ary tao anatin'izay fotoana nanginana nipetrahan'izay dia ny teniny Tompo namolavola, nanositra ary dia name fotoana indray androany izarana. Ny voasoratra ao mpitory teny ao hoe ny zavatra rehetrarehetra dia amin'ny fotoanany avokoa ary tsara amin'ny fotoanany avokoa. Ao ny fotoana anginana dia ao ny fotoana hitenenana. Dia tao anatin'izay fotoana vitsivitsy izay dia netin'ny Tompo tao anatin'izay fahanginana izay ary izy indray no niteny sy namahana ary dia tonga indray ny fotoana androany hitenenana. Tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay dia misaotrantsika natsiarom-bavaka, misaotrantsika namoanam-bavaka, nampahery tamin'izany rehetrarehetra izany, nisy nanontany ny amin'ny fahasalamana sy ny vaovao rehetrarehetra ary dia entina ilazana amintsika fa ny Tompo dia miazona ary mahatoky nitahiry anay izy tao anatin'ny fahasalamana, tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay niaro tao amin'ny loza, niaro tamin'ny aretina na dia nisy ary ity resaka COVID sy ny variant maro isan-karazany ity dia ny Tompo no niaro nitahiry tao anatin'ny fahasalamana lalandava. Ary isaorana ny Tompo koa fa tao anatin'izay fotoana izay dia nahatsiarotsika hoe notahiana, novokisana ny fananany Tompo tamin'ny teny anjara hanina sahaza tamin'ny alalan'ny rahalaza nyzarany teny rehetrarehetra teo ihany koa ary dia isaorana ny Tompo izany rehetrarehetra izany. Anio tsika dia andray teny indray ary ny teny androany dia mbola manamafy orina hatrany ny finoantsika ary fandiniana ihany koa hoe aiza ho aiza tsara ny tsirairay amin'ny diany miaraka amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ny teny izay horaisina dia ato amin'ny Matio toko fa 7:13 vavahady ety sa vavahady malalaka no andehananao nidiranao. Lalana tery, lalana ety sa lalana migodana malalaka ny lalana andehananao amin'izao fotoana izao. Matio toko 7:13 dia izao ny voasoratra: midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any, fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Averiko ilay teny sainsaintsika tsara ary ho raisintsika tsara ny fanamasina ny hiasa mihoatra ny hoe fahatramin'izay ary fanamasina hiasa ao anatin'izao minitra vitsivitsy izao akasika ny fonao, anokatra ny masom-panahinao tsy andalo maina amiko, tsy andalo maina aminao zao teny zao, fa hitondra fiainana, hitondra fanavaozana, hitondra famelomelomana, anamasina antsika ny teny satria ny teny dia manamasina antsika araka ny vavaka nataon'i Jesosy hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana, fa ny tenao ny fahamarinana. Dia ilay teny ambara eto dia tena hoe anamasina antsika indray ho vonona amin'ny andro fampakarana rehefa ho avy Jesosy Kristy any amin'ny lanitra. Averiko ary ilay teny: midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe sy malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any, fa enti ny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Jesosy Kristy no mitory teny eto, mitory teny nataony tany an-tendrombohitra. Mety efa renao foana izany teny izany, mety tsy vaovao aminao intsony, fa manahoana ny fiainantsika tsirairay avy manoloana an'izany. Eo ampamaraparanana ny tory teniny Jesosy raha miresaka ao anatin'ity toriteniny ity izany efa eo ampamarabaranana ary nametraka mihitsy izy hoe midira ny vavahady ety ianareo, mandehana amin'ny lalana ety ianareo, fa io lalana ety sy tery io no mitondra mankany amin'ny fiainana, fa le lalana migodana, le lalana malalaka dia mitondra mankany amin'ny fahaverezana. Mampalahelo ny zavatra misy, fa izay moa zavatra misy hoe lalana malalaka, lalana migodana, maro ny mankany, maro ny mankany, fa ny lalana etsitery vitsy ny mahita azy. Raisiko ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny ohabolana 5:14.
Uapulana fa dimy mefolo andiny fevatra amboropolo dia izao ny voasoratra. Lalanaina ho any ambony no alehan'ny hendry analavirany ny fiainantsita any ambany. Lalanaina ho any ambony no alehan'ny hendry analaravirany ny fiainantsita ho any ambany. Izany hoe misy safidy mila mipetraka ny fiainantsika isan'andro isan'andro. Isan'andro mihitsy io. Isan'andro mihitsy io. Isafidy ve ianao manao ny sitrapon'Andriamanitra? Isafidy ve ianao no izotra amin'ilay lalana izay napetraka ny tompo andehanana? Raha ohatra ka mamaky an'ity Matioto isika, manomboka nitoriteny, manomboka amin'ny toko fahadimy, dia be da be ny zavatra resahan'i Jesosy ao. Manomboka izao ohatra amin'ny resaka izy hoe aza mamono olona. Raha mamono olona dia hoentina any fitsarana ho elohany. Dia Jesosy rehefa mamaky ilay toriteny ianao dia ao anatin'ity Matio ity Jesosy dia miteny foana hoe fa izao kosa milaza aminareo hoe efa renareo fa voasoratra hoe efa renareo fa voalaza hoe matsy ny bokyny lalàna io resahana io. Miresaka ny bokyny lalàna izy zany, miresaka ny voasoratra tany aloha izy. Dia rehefa tonga amin'izay izy no miresaka dia ozy izy hoe fa izao kosa milaza aminareo hoe. Zany hoe ohatrany hoe misy tsy mitovy le zavatra resahan'i Jesosy hoe izao ny voasoratra ao amin'ny lalàna, izao ny voasoratra amin'ny lalàna Mosesy, izao ny soratana ho an'ny vahoakan'i Israely. Rehefa tonga Jesosy dia izy indray miteny hoe fa izao kosa milaza aminareo hoe. Io izany tena mila jerentsika amin'izay hoe inona ary le resaka resahan'i Jesosy. Raha resantsika izany dia hoe inona ary le vavahady ety, inona le vavahady tery, manao ahoana ny fiainana, fa maninona le izy no ety, fa maninona le izy no tery. Ary raha fiainantsika olombelona tsy aloantsika ve ny malalaka, tsy aloantsika ve ny lehibe, fa maninona ny fidy ny hety sy ny tery? Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe ny malalaka sy ny migodana dia mitondra mankany amin'ny fahaverezana, fa ny hety sy ny tery dia mitondra mankany amin'ny fiainana. Dia raha mijerintsika izany, raisintsika izao ohatra hoe aza mamono olona, izay mamono olona dia mendrika elohana any fitsarana. Fa Jesosy milaza avy eo hoe raha misy olona tezitra amin'ny rahalahiny fotsiny a dia miteny azy hoe olompoana ianao na foka ianao dia mendrika eo elohany amin'ny sinadrionao izy izy. Raha misy milaza hoe olona foka ialahy dia mendrika ho any amin'ny afo mirehitra izy. Dia misy karazany ao resaka fifandraisana aman'olona zany. Misy koa tenin'Andriamanitra Jesosy miteny hoe aza mijangajanga, hoy ny voasoratra any amin'ny bokyny lalàna, aza mijangajanga. Jesosy indray miteny izao kosa milaza aminareo raha misy olona mijery vehivavy ilazy dia efa nijangajanga taminy tao am-pony sahady izy. Raha ny masonao ankavanana ny manafotoana anao dia sory ala aminao izy ka rio ho afaka aminao. Fa mahasoanao na dia very aza ny iray momba ny tenanao ka ny tenanao rehetra no tsy ho any amin'ny elo. Ary raha ny tananao ankavanana manafotoana anao tapao izy ny maso ny resahany a, ny tanana ny resahany a. Zany hoe le lalana etsitery dia tsy izay tianao intsony no atao. Ampahany resahako amintsika teo, ampahany resahako amintsika teo hoe resaka fitiavana, resaka famelan-keloka, resaka tsy fijangajangana, fandehanana amin'ny fahadiovana, amin'ny fahamasinana. Mbola mitohiko atao anatiny hito hoe raha misy ozy izy a le andiny faraika amin'ny telopolo, nazovy no misaotra ny vadiny dia aoka izy anome andra vehivavy taratasy fisaoram-bady. Fa izao kosa milaza aminareo hoe izay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy, ary nazovy manambady izay voasaotra dia mijangajanga. Mitohy ihany ao anatin'io. Mbola voasoratra ihany koa avy eo hoe masolomaso, nify solon'ny nify, aza mano dia hoy Jesosy hoe aza manohitra izay manisy ratsy ianao. Nazovy mamely tamaina ny takolaka ao ankavanana, atolory azy kosa ny anankiray. Maro be zany ao anatin'io Matio io a, itoriteny ao an-tendrombohitra io a, mamelabelatra an'io vavahady ety, lalana ety sy tery Jesosy. Tsy ny sitrapoko intsony no atao, tsy izay mahafinaritra intsony no atao amin'ny manofo a, amin'ny olombelona nandova hota, fa rehefa miditra ao amin'io lalana io a, rehefa miditra ao amin'ny vavahady io ako a, dia tsy mandeha araka ny nofo intsony fa mandeha araka ny fanahy. Volazany ihany koa resaka fanetretena. Raha ohatra ianao izy izy a mifady anina, aza miseoseho anatrehan'ny olona hoe indro afa mifady, aza manao malahelo tare, fa manosora menaka ozy izy a, ataovy manomanitra ny tenanao a mba ho hitan'ny olona hoe tsy mifady ianao fa Andriamanitra no mahita azy. Raha manao fiantrana ianao a, aza mitsoka trompetra, aza mitsoka anjomara mba hahitan'ny olona ny fiantrana ataonao, fa ataovy mangingina, aoka ny ataon'ny tananao kavanana tsy fantatry ny tananao akavy, fa Andriamanitra izay mahita mangingina no amaly ianao. Resaka fanetretena izany hoe raha raisiko le izy a teneniko dia resaka fitiavana
tsy mankahala. Fitiavana ny fahavalo. Mivavaka ho an'izay manisy ratsy. Tsy mitahiry alahelo, tsy manisy andolo-po. Manaraka, ao anatiny hoe fahamasinana. Ny fahamasinana, raha miresaka tsika io vavahady tsy tery io dia resika hoe fahamasinana ilay izy. Tsy mandeha araka ny filany nofo. Raha ny masonao izy manafotoana anao, masonao ankavanana, esory izy ala aminao. Raha ny tananao manafotoana anao, esory izy ala aminao. Aleo maso ray miditra any fanjakan'ny lanitra, toy izay maso roa mankany amin'ny fahaverezana. Raha ny tananao esory koa raha ohatra ka manafotoana anao, mitondra anao any amin'ny fahaverezana. Aleo tanana ray miditra any fanjakan'ny lanitra, toy izay tanana roa mankany amin'ny fahavereza sy ny maro samihafa. Tiana tenenina amin'izany dia izao. Raha misy zavatra mbola tehirizinao, raha mbola misy fo mankasitraka ota, raha ohatra ka mbola misy fomba fiainana mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra ary mankasitraka ota ao anatinao ianao ary miaina ao anatin'ny fahotana, dia lalana mankany amin'ny fahaverezana izay, lalana mitondra any amin'ny fahafatesana izay. Ao amin'io lalan'ny fiainana io, ao amin'io lalana etsitery io, tsy misy fankalana intsony ao, tsy misy lolo-po ao, tsy maintsy mamela heloka ianao, mamindra fo ianao, miatra ianao. Ao anatin'ny lalan'ny tery sy ety io a, miaino anatin'ny fanetretena, tsy mirehare, tsy mizaozao. Isika olombelona, mihitsy a, dia mora mirehare, amin'ny fahaizana, amin'ny fahalalana, amin'ny arena, amin'ny zavatra maro. Fa ao anatin'izany rehetrarehetra izany a, dia tsarovo le tenin'Andriamanitra hoe ataovy ohatran'ny sain'i Kristy ny sainao e. Nanana ny endrik'Andriamanitra izy fa tsy nataony zavatra ho fikiriny mafy izany, fa nofoana ny tenany a, dia naka endriky ny mpanompo izy. Toetra anao dia toetra manompo, tsy mitady toetra hotompoina, tsy mitady toetra ho ambony, tsy mitady toetra ho lohany, fa tahaka ny toetran'i Jesosy izao tompo azy izy manasa tongotra anareo. Maika ianareo tsy hanasa tongotra ifanasa tongotra ihany koa. Ny zanak'olona tsy avy ozy izy mba hotompoina, fa avy mba hanompo. Izay koa ilay lalana mankany amin'i Jesosy io, dia ao anatin'ny fanompoana io, fanetretena, fanompoana ny hafa. Ao anatin'io lalana etsitery io ihany koa, dia voasoratra tao hoe aza manahy, aza manany amin'ny ampitso, aza manany amin'ny hoavy, fa ny tompo a manahy miasa mikarakaranao. Aza miary arena ho anareo etỳ an-tany, misy kalalao, jola, mpangalatra manambitrano. Aza aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny fonareo. Ny lalana etsy stery ihany koa dia tsy any amin'ny resaka fitiavam-bola sy fitiavaka arena, tsy any amin'ny fiariana arena eto an-tany ho an'ny zanak'Andriamanitra, fa ny tompony miasa mikarakara ao anatin'izay. Ary raha ohatra toizantsika ihany koa dia atao amin'ny tenin'Andriamanitra, atao amin'ny Jaona toko fahafolo. Raha tsorona zany le hoe lalana etsitery dia lalana mandeha amin'ny fahamasinana, ary ny resaka azo fijaliana ny ao anatin'io. Ny azo fijaliana Jesosy Kristy no mila raisinao a, iainanao a, andehananao araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy izay tianao intsony, tsy izay tiako intsony, tsy izay mahafinaritra intsony. Ary ny azo fijaliana dia izao, mahafinaritra be ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Galatianina. Ny azo fijaliana teo ny nanombonanao raha ny amin'izao tontolo izao, ary teo koa ny nanombonan'izao tontolo izao raha ny aminao. Izany hoe mifampitady anareo fa tsy mahita. Tsy hita an'izao tontolo izao intsony ianao, satria nahoana? Efa nombona ianao teo amin'ny azo fijaliana. Maty tamin'ny nofo a, faniriana sy ny filana, ka tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao intsony, tsy mandeha amin'ny filan'izao tontolo izao intsony, tsy mandeha ao anaty fahotana intsony. Tsy hita an'izao tontolo izao intsony ianao. Ary ianao koa raha hitady an'izao tontolo izao, tsy hitanao intsony koa, satria efa nombona koa iny teo amin'ny azo fijaliana. Izany hoe samy maty avokoa izany rehetrarehetra izany. Ary le vavahady ety nidiranao, le lalana ety hidiranao, nandehananao a, vitsy ny mahita azy. Ianao anisan'ny mahita an'izay, noho ny fahasoavan'i Jesosy izany a, noho ny fitiavan'ny tompo izany. Ary atoroko anao tsy fombafomba koa ihany koa iresahantsika io. Jaona toko fahafolo andininy fa sivy, izao ny vavahady, izao ny raha izao no hidiran'ny olona dia hovonjena izy ka hiditra sy hivoaka sady hahazo hanina. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra Simona ary andringana izao avy mba hanome fiainana, ary hanome fiainana be dia be. Averiko andiny fa fito a, hoy Jesosy tamin'ny lazaiko marina dia marina amin'ireo tokoa, izao ny vavahady nondry,
mpangalatra azy jiolahy zay rehetrehetra tonga talohako fa tsy niaino azy ny ondry. Izao ny vava hady, raha izao no idiran'ny olona dia ho vonjeny izy ka hiditra sy hivoaka sady azo hanina. Zany tokony omeny Jesosy. Tsy averiko foana isaky mitory teny, tsy mamona aminay ny miaraka amin'i Jesosy io, tsy vesatra io miaraka amin'i Jesosy io, tsy korve io miaraka amin'i Jesosy io, tsy zavatra fahoriana io miaraka amin'i Jesosy io, hoe tena tsisy fiadanana, tsisy fifaliana, tsisy fitsaharana fa olona tena hoe sahirana. Tsia ozy le mpihira izay hoe ireo mivavaka any ambony andro ao izy izy sahirana raha niaina, fa ny fahitany zany, satria mety hafa koa ny endriky le mety religion ny hitany, mety fombafomba mpivavahana ny hitany, mety resaka lalàna fotsiny hitany hoe manao an'ity tsy manao an'ity, manao an'ity tsy manao an'ity, fa ny resahako aminao eto tsy resaka lalàna, fa raha lalàna dia anavesatra, raha lalàna dia animba, raha lalàna dia amotika, fa ny resahako aminao eto dia fiainana. Ny resahanay eto amin'ity miomana eo amin'Andriamanitra ho ity dia fiainana, tsy fombafomba mpivavahana, tsy religion, tsy atokom-pivavahana, tsy olombelona, tsy fombafomba, tsy toerana, tsy zao, tsy ny rahalahy rehetrarehetra mitory na rehalabavy mitory, fa Jesosy Kristy irery any. Izao no lalana sy famarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'iray fa tsy amin'ny alalako. Ny miaraka amin'i Jesosy, ny miaraka amin'i Jesosy, tena hoe niona tamin'i Jesosy a, nandeha tamin'io vavahady ety io, vavahady tery io, mitondra amin'ny fiainana io, tsisy nanenina ary tsisy te hiala tao. Misy ny ady a, misy ny fitsapana, misy ny fizahantoetra, misy ny zavatra manahirana, fa ianao matsapa fiadanana, ianao matsapa fitsaharana, ianao matsapa hoe misy ray ity ianao any an-danitra, ianao matsapa hoe Jesosy Kristy le zokinao a mikarakara, miamomba, tsy mandao anao ary mampandresa anao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ary ny tena fiainana dia ao amin'i Jesosy. Io fifaliana dia davinao io ne, ao amin'i Jesosy ny tena misy azy. Zao tontolo zao koa mame fifaliana, fa fifaliana tsy maharitra ary fifaliana ampalahelo ary fifaliana mandratra. Io fitiavana dia davinao io nge, ao amin'i Jesosy ny tena ahitanao an'io. Ary ny anarany dia hoe fitiavana, izy dia hoe fitiavana. Io fitsaharana dia davinao io ne, io fitsaharana tena fitsaharana io, ao amin'i Jesosy ene io. Ozy hoe makanesa ty amiko anao rehetra miasa fatratra sy mavesatra entana, izao anome fitsaharana. Tsy hitanao any amin'izao tontolo izao io, tsy hitanao any amin'ny vony, tsy hitanao amin'ny areny io, tsy hitanao any amin'ny resaka titre io, tsy hitanao any amin'ny asa fanompony io, tsy hitanao amin'ny resaka zavatra ny foron'ny olona io. Ozy Jesosy makanisa ty amiko, tsy miteny izy hoe makanisa any amin'ny pastera, na hoe makanisa any amin'ny tokom-pivavahana zatsy, na hoe makanisa ary amin'ny ranony, fa izy mihitsy no miteny hoe makanisa ty amiko Jesosy io a, lay lalana, lay vavahady idiranao aloha ary lay lalana andehananao. Io fitsaharana, io fiadanana, io fifaliana, io fanantenana, io fatokiana tianao ananana io, ao amin'i Jesosy daholo zany, ao amin'i Jesosy daholo zany. Fa tsy tahaka ny hoe mamona aminaina na mampahorona, manavesatra, mavesatra ny miaraka amin'i Jesosy. Tsia, tsy mavesatra ny miaraka amin'i Jesosy, fitsaharana ny miaraka amin'i Jesosy. Ary io mandeha amin'ny vavahady etsy tery io dia lazaiko anao, Jesosy nefa namatsy, ahafahanao manohatra ny nofo, ahafahanao manohatra ny ota, ny vaholana dia efa resahana foana hoe ny azo fijaliana, nahafahanao mahazo famelan-keloka. Ny olana dia mankamamy ota sika, ny olana dia tia ota sika, ny olana dia olotra ny hoe mbola te hitoetra ao anaty fahotana sika, nefa miaraka amin'i Jesosy ihany, nefa mivavaka ihany, nefa mitory tenin'Andriamanitra ihany, nefa manao asan'Andriamanitra ihany. Lazaiko anao fa efa nireglen'i Jesosy zany teo amin'ny azo fijaliana. Lazaiko anao fa efa nomen'i Jesosy ny fanahymasina. Petera faharoa toko voalohany a, andininy voalohany sy ny toe rehetrarehetra dia hoe efa nomen'Andriamanitra antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana, ary efa nomen ny hery ahafahantsika mandresy ny ota. Raha andeha ny lalana ety sy ny vavahady ety, raha andeha ny vavahady ety sy ny lalana ety ianao, dia tsarovy fa tsy manaraka ny fanao an'izao tontolo izao intsony, tsy miaina ny fanao an'izao tontolo izao intsony, tsy miombo nota amin'izao tontolo izao intsony, tsy ao anaty falotoana, tsy ao anaty fijangajangana, tsy ao anaty fialonana, tsy ao anaty famelan-keloka, tsy ao anaty firehareana, tsy ao anaty fiheboebona, tsy ao anatiny izay rehetrarehetra zavatra retiretin'izao tontolo izao, fa hafa ny modelinao, hafa ny fisainanao, hafa ny fomba fisainanao, mandeha amin'ny fanetretena, mandeha amin'ny famasinana, mandeha amin'ny tahotra an'Andriamanitra, mandeha amin'ny fitiavana ny rahalahy, mandeha amin'ny fitiavana ny fahavalo, famindrana fo, famelan-keloka, mandeha ao anatin'ny tahotra an'Andriamanitra, satria efa misy hery omenanao. Raha mbola lalàna napetrako aminao a, raha mbola fombafomba napetrako aminao a, raha mbola ty azo atao sy ty tsy azo atao a, reraka ianao. Fa ny vaholana omenanao zany, azonao fiainana, dia Jesosy ihany. Ary Jesosy efa namen'ny fanahymasina, azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahymasina aminareo, hery
andresena ny nofo andresena an'izao tontolo izao andresena ny ody andresena ny satana hery nomeny jesosy io ary io hery io a dia ao anatinao io hery ito dia mandrakotra anao ary io hery io a mahatonga anao tsy anjera tsy ho lavo matsapa fifaliana ianao ao matsapa fiadanana ianao matsapa fitsaharana ianao satria niaona tamin'i jesosy satria nandray alefana masina satria mandeha amin'io lalana etsitery io a fiadanana sy fitsaharana anao atoroko anao ary androany aza mihetsiketsika ao raha ivao ianao atoroko anao androany io lalana mikodana mankany fahaverezana io raha mbola mandeha amin'io ianao miainao anaty loto sy ny fotaka sy ny fahotana dia mitondra mankany amin'ny fahaverezana io fa dia mbola misy ny fotoana androany ialao io lalana io ialao ifomba ratsy io ialao itoetra tsy mety io a midira amin'ilay vavahady ety a mandehana amin'ny lalana tery a faharotsaka jesosy ao ny fanahany masina omeny jesosy ao ny heriny omeny jesosy ny fahasoavany a andehananao amin'ny sitrapony ka naoelana ho ainga ny iverenany a tsisy maharomaka zay ampelatanany amin'ity herinandro vaovao ty dia tena iaina amin'izany ianao hoe hizotra amin'ity hiditra amin'ity vavahady ety ity a andeha amin'ity lalana tery ity a fa fantatry fa ny herin'ny fanahymasina ny miaraka anamiko ary tsy arombaka na lay ratsy sy ny mombamomba azy rehetra ary atsapa fifaliana sy fiadanana ao anaty izay ny teny androany a fotoana manaraka indray a isaorana ny tompo afaka nyzaran'izany fa zavatra mipetraka zany dia izay hoe na anao mandeha amin'ny vavahady ety miditra amin'ny vavahady ety sy tery a lalana na mankany amin'ny kodana sy ny fahaveresana tsy afaka misabaky ianao tsy afaka mandray andreo roaroa ianao fa tapao ny hevitra ao midira ary aza mihetsiketsika ho tsony raha efa ao ianao tomoera ao mandrakariva zay mahatratra amin'ny farany novonjena ho an'i jesosy ny voninahitra ny fiadanana fitsarana ho amintsika tsirairay avy amena.